Andriamatoa Solombavambahoaka voafidy eto amin'ny Distrikan'i Taolagnaro sy ianao Ramatoa vadiny. Andriamatoa Lehiben'ny Fileovan'i Tolagnaro sy ianao Ramatoa vadiny. Andriamatoa Lehiben'ny Faritra Anosy sy ianao Ramatoa vadiny. Andriamatoa Ben'ny Tanànan'ny Kaominina Ambonivohitr'i Faradofay izay vadiko. Ianareo Talem-paritra vory eto rehetra sy ny vadinareo koa. Avaiko manokana ianao Ramatoa Talem-paritry ny Mponina sy ny Firaisankina eto amin'ny Faritra Anosy. Isika manampahefana sy tompon'andraiki-panjakana sivily sy miaramila, araka ny laharanareo tsirairay izay manatriky eto sy ny vadinareo koa. Ianareo ray aman-dreny ara-drazana sy ara-pivavahana, lolohavina an-tampon'ny loha. Isika ampela manan-kaja rehetra, indrindra ianareo roa mirahavavy efa membre ny gouvernemanta teo aloha. Isika ampela manan-kaja rehetra, indrindra koa anao ramatoa filohan'ny fikambanam-behivavy ny 8 marsa eto Tolagnaro. Nareo vahoaka magnatrika eto, indrindra fa nareo ampelan'ny Faradofay, voagn'ampela malagasy sy vakivolo. Salama aby sika viaha. Ny voalohan-teny dia tsy haiko ny tsy hisaotra an'Andriamanitra Andriananahary izay nagnampy asika nagnatanteraky soamantsara izao fety izao. Amin'izao andro lehibe fankalazana maneran-tany ny zon'ampela izao dia misy ny lohahevitra napetraky ny fitondram-panjakà amin'ity taona ity manao hoe Ny vehivavy malagasy, hery iray ho an'ny fanaovaozana ny firenena. Tsy andro raikitra natao hankalazana avao n'androany. Fa indrindra koa handiniha vao hanomezam-boninahitra sady koa hanamafisa ny toetra sy ny andraikitr'Inapela eo amin'ny fiainam-pirenena. Ho antsika ampela namako, tsika ny fototrinay, andry iankinan'ny tokantrano sy ny fiaraha-monina, andamosin'ny fahombiazan'ny lehilahy. Zao dra misy gn'ampela manohana anazy. Haisika anaby ny fanoharan'igny hô sitrany mahazo taha amin-dra hoanan'ny mahazo taha amin-dreny. Kanefa ndreo aby zao dra mbô maro avao koa ny raha manahirana antsika an'ampela, ny herisetra, ny tsy fitovian-jo. Ny fanilikiliha, izay mahatonga an'izao andro androany izao mba ho antso ho amin'ny fiovà vao ny fanavaoza ho antsika an'apela ny faradofay. Tsy adin'apela vao ny fanavaoza ny firenena fa adin'ny rehetra. Tena ilaintsika an'ampela ny fiaraha-mienta miaraka amin'ny lehilahy. Ny tanora, ny zokiolo, ny fanjakà, ny mpandraharaha vao ny fiarahamonim-pirenena. Andao isika hananga tontolo vaovao, hanome danja ny feontsika ampela, hanohana ny nofinofitsika an'ampela, hagnaja ny zosika an'ampela, satria nofa gn'ampela ny matanjaky, dra matanjaka avao koa ny savaregny vao ny firenegny. Zay ny paikady atolotriko amin'ny maha vadin'ny ben'ny tanàna anahy. Koa andao Koa andao havadintsika ho tetikasa miaraka amin'ny fikambanam-behivavy Valomasy eto Taolagnaro izany. Raha sitrakareo. Enga anie ity andro ity tsy ho andro agnahiva fety avao, fa ho fanombohan'ny fandraisana anjara eo amin'ny fanavaozana an'i Madagasikara, ary hanomezantsika tana ny filohan'ny fanavaozana an'i Madagasikara. Mirary fety sambatsy ho antsika an'Ampela aby ry aha. Ho ela velo sy hiroborobo anie ny fikambanana Ampela amin'ny 8 mars eto Tolagnaro. Ho ela velo sy handroso miaraka amin'izay koa i Madagasikara. Manitsy zalahy nampelan'i Faradofay. Faradofay tsy maintsy mandroso. Misaotra Sikanaby. Tanàna amin'ny kaominina ambonivohitr'i Faradofay, nitondra izay anjara fitenenana mifono hafatra mafonja dia mafonja ho antsika teo. Izao ary dia raisintsika am-pitiavana sy amin'ny tehaka mirefodrefotra Ramatoa Talem-paritry ny mponina sy ny firaisankina eto Anôsy. Mandroso anao Neny.